Anaranao? Anaranao? Agnarako? Mahavatsy. Mahavatsy. Misy poly agny, mera may agny. Agny misy anao. Mangahazo maina mangahazo le katsaka zao semence. Tsisy mpanjaka magnampy zany amle amle kere amle doria tsisy magnampy zao. Ambanivolo zao tena ah miresaky regny tsisy magnampy. Ny natrehina zany de efa nanantena ny fanjakana no hanampy satria tsy misy hoe mba tany hoe misy mba lendena ny ary ny avy ny ary mba hanampy fa de miandry ray ONG reo mba manao karamarama madinidinika amle ONG mba manao raketamena sy fidy ma- tahaka izay no mba nisy tsikelikely nefa tsy mba firy andro misy fo- fo- 20 andro misy ampy 20 andro. Zay zany no mba zay reraky tena reraky mba miditra anatiny mba anareo vivre. Le fikambanana iraisam-pirenena sy ny sisa tonga teto nanampy, asa nanao ahoana ny fiaraha-miasa, inona ny vokatra azo tamin'ireny, hatraiza, aiza ho aiza ny mbola fiaraha-miasa misy hatramin'izao. Ny BNGRC rahateo anisan'ny fahafantarana azy anisan'ny impliqué tao anatin'ilay fifana- fifa- fifanampiana moa zany, fifanomezan-tanana. Hatramizao, hatramizay ka hatramizao mbola tsy nisy mba nanampy hoe fanomezan-tanana hoe mba izao no anampiana anareo, tsy misy hatramizao. Zay zany ny amin'ny commune eto. Fa ny VCT zany no anampiana ny olona? VCT no misy tsikelikely, misy manao 20 andro, misy manao 10 andro mahery, tsikelikely tahaka izay ny fandehany. Nefa ny commune hita hoe commune mandroso, raha fijery azy ety ivelany aloha dia. Eka, le commune mandroso fa tsy le ho reraka aby le olo, misy ny. ny reraka, misy ny tsy reraka ka zay mba tsy reraka tsy reraka zany mba mba mi-entana eny mba manamboatra ohatran'izao, mandoko, maninona, mamboatra trano, ohatran'izay, zay zany ny Raha somary tara na ovaina kely le fanontaniana ity, inona ny fiantraikan'ilay kere ahatsapa sy hita ato amin'ny commune? Ny ato zany ny mahatonga le kere le tsy ny tsy fahavian'orana zany fa fa raha avy ny orana de tsy kere ny aty satria mora ny mamboly aty fa ny orana tsy tonga tsy avy no mahatonga ny kere. Fa moa tsy village de pêcheurs ny eto amin'ny Erata? Pêcheur? Mpanjono. Ah ka, ny pêcheur eto misy kelikely, majinika fa mbola tsy de misy firy fa fokontany Ambanikily no mba misy kelikely de fokontany Belitsaka un, Belitsaka deux, de Ambory, zay no mba misy mpanjono majinika zany. Mahavahaolana ve ny VCT? Mahavahaolana ve ny VCT? Tsy mahavoa mahavaolana kely izy reraka fa tsy tena maha tsy mahavaolana e, tsy mahavaolana satria tsy ampy, tsy ampy. Isan-taona saiky hoe aty foana no ihavian'ilay kere aty amin'ny littoral atsimo aty. Inona no tena mahatonga izay? Manao akory izany toe-tany etoa io? Ny tany mandeha mandeha soa satria zavatra ambolena aty dia mandeha daholo fa ny ranonorana no mahatonga ny kere mamely anay isan isan-taona isan-taona mitovy. Afaka azavaina ve le vanim-potoana zany hoe rehefa inona nareo no mandefa an'le alerte foana satria matetika miainga avy aty foana ny alerte, rehefa inona rehefa inona avy le vanim-potoana, rehefa inona nareo mamboly, rehefa inona no Mamokatra rehefa manahoana zany zay e satria hoe misy vanim-potoana le izy. Ny vanim-potoana fambolenay zany volana desambra, novambra desambra iny manomboka raha sara ny ranonorana de eo zahay manomboka mamboly satria raha mandeha ny orana fa miakatra ohatran'izao, miakatra ny bageda, ny tsako. Raha ohatra tonga mialoha le orana ka ny tsy fahatongavan'izay no mahatara de hitanareo ny tsako madijinika amin'ny lalana iny zany ny fahatara ny fahatara le orana sasany aza de mba mandehandeha katsaka iny lanin'ny alika satria hanin'ny alika koa le katsaka raha mbola lena. Le raha ambany kely. Le an? Le raha iva kely. Iva. Zay zany mahatonga mahatara an'izy. Ary ny toerana fangalana rano aiza? Ny fangalanay rano tamin'ny taon-dasa zahay hitohy hatramin'izao satria tsy manome rano le le orana de Ambondro, commune Ambondro de commune urbaine ny Ambovombe agny zahay maka rano amin'ny sarety. Firy kilomètre? Ambovombe 25. Dia ohatrino rano tonga eto? 1200, arivo, arakaraky ny mpitondra ihany, zay no ividiananay azy. Ny barika? Ny barika. Bidon, ny barika? Ah, barika. Bidon, bidon. Bidon fa tsy barika? Bidon reto. Ary ny Bidon jaune. barika? 20 litres reo. Ary ny barika? Ary ny barika? Ny barika, ah, mitombo, mitombina amin'ny iray alina mahery satria misy am'le bidon 20 litres reo zany anatiny ao. De ny anaty ao no voakontina de De misy 20 bidon, misy 18, araky arakaraky igny zany ny vidin'ny barika. Président fokany. Tsy misy andraikitse raisy iareo zany, sarotsy ty lainga, mboe tsy misy hatramizao. Nisy nitondra fanampiana nizara taty sa tsisy? Tsy nisy, le tena tsy misy. Na tamy taona lasa igny? Tamy tamy taogna lasa igny toy le tsy nisy ka igny fa tamy 2010 avao ty nisy zay faha io DDR faha ry CRST. Aiza misy rano akaiky? Manana rano manana vovo nareo akaiky? Managna zahay Ambolikako. Misy rano? Eka. Manana rano tsara ihany zany? Misy fe tsy miteraka. Ritra? Ritra zany? Misy zany fe tena. Dia aiza no maka rano raha ohatra ka tsy miteraka ilay vovoka? Maro zany ato misy, ambalika ato, le roy misy, le etoagna ty tena marikitsa anay zany le alagny toko amy efatsy maraindraigny igny mbo hatraragny na telo bidon, bidon mandany 20 litres aty, efatsy. Dia aiza nareo minday mivanga mivily rano rehefa tsisy ny aty aminareo? Izahay? Izahay tena tsy mivily rano aloha zahay fa naho haliay re miteraka. Miteraka fa tsy afaky vola raiky ka lany. Le haligna avao zany reke mba hahataragny rano. Naho rano fisotro tsy mivily izahay. Dia manao akory ity fandaminanareo fihinananareo sakafonareo zany isan'andro manano zany? Ty fana- ty sakafo isan'andro zany le misy izahay hinany zao ty vehivavy ay lasa mitoha rakitamena hinany zao. Le misy trois kilomètres miala tanàgna etoagna ty angalay rakitamena ay. Le hariva ay le fa naho nahatrea vola teo omaly le mivily vary roy kapoaky igny aharo aman-traka naho hariva ndesy miroro. Ndesy mitagnagny fa tsy le te hahabobo. Maraina. Zay. Le maraina tsy mino. Le maray tsy misakafo hatra hariva le fa mipetraky fotsy hoy izao. Ary ity ora avy ity ora tamin'ny vola amin'ny vola mey izy iny. Nanomboka amin'ny volana mey zany, volana mey le volagny juin hinany zao mba mba nisy miamia i zany ro mba namboleo ndaty io. Maniry maniry tsara ny voly amin'izao sa? Maniry fe tsy nanahaky ty taloha zany le tena miara-dalàna fa le maniry re somary hoe misy poizigny zay zany raha io manday menamena naho fa tsy avy kay io raha Misy poizina? Mitondra menamena zany raha io ranonoragna io zany hoe raha misy poizigny zay naho ty dinehagna azy naho avy eo satria manday menamena i voly ey naho fa avy eo. Tsy le ara-dalàna zany ty tiry. Ka tsy ho vanona izy zany? Ah, de Izy hinany mpanjary zao tsy zany vanona. ty voly ay amy hinany zao bageda. Mbo tsy fantatsy te ie ho vagnona fa miandry volagna juillet ty aho volana août. Mbo hita eo koa raiky na vagnona na akory. Fa naho tamy mois de septembre 2015 hatra hatra avril 2016 katsaky moa ty ambolegna amy igny le tena tsy nanao. Tsy nanjary. Naho fa tsy milatsaky zany oragna ey le fa miandry avao ze ilatsaha avao. Efa miaritsy fotsy. Fa toe ranonoragna zany mahatonga mosary eo ama'ay eto mandavataogno tsy afaky satria miharatsy taogno e. Miharatsy taogno. Ary ty ino moa le mpizara rano avy any Ambovombe? Mandalo aty izy iny? Amies e. Ambanivolo somary 15 kilomètres, 20 kilomètres miala anay Ambondro zany ro andalova iareo satria agny e zany ro tena saro-drano. Tsisy rano fa le riake zany ty rano iareo. Le igny zany ro anesia iareo amo bassin pluviomètre. Fa naho ty ama'ay atoy tsy anesia iareo. Ireo zany hoy fitondragna koa ndra tioky be avao koa amizay ka ty nisesy amy tany toy. Nanesy avao i hatay zay raha nday raketa be ty nilembeky aby tamy tio be baka atignanana etoa zay. Le niova nda niova nisitsy nisitsy avao le nanomboka tamizay hamosary tamy tio be ty boaka atoa zay. Le nilembeky aby ty tany toy. Le ny agnaty ty enen-taogno varany igny naho tsy diso raho ty nandilay zay hamosary zay. Ny mafy le tena ny mafy. I arabe ia tamy faritany agnano manahaky Ankentagny roy. Ny ndaty nipopoko avao fa tsy nisy nalevy ny ndaty fa nipoky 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 avao tamy naho hitondraigny zao handeha amy ty tany misy sakafo. Nefa vao tsy avy agny fa maty agnaty lala. Le nanomboka amizay le tsy nisy hafara le hatramizao. Aminareo zany ino no tokony ataosika mba hampiova an'izay satria mihamafy ny fahasahiranana igny, mihamafy ny mosary de mba ino zany ny ataosika hoe ny raha atao mba hampa. Tsy hampisy izay kere zay sasy na tsy hampisy izay mosary satria. Ino zany ty mba fohi'areo vahaolagna izay mba eritseritsagnareo fo'areo agny ty mba hialagna amy mosary zay, ty raha lignisagna amy fitondragna eo, ty raha fohi'areo mba vetsevetse'areo mba hagnatsaragna zay. Marigny fa tsy hifankafohy amy Andriagnanahary tika hisaontsy ty hoe. Le havy io ragney le tabiry nareo omeo areo tabiry izahay. Izao aby ty izahay tsy managna vola havili'ay. Naho avy ty ora. Ty ora ro angatahina amin'ireo le tsy hay eo sy hay ty ora. Fa mandrateraka zany ny fagnampiagna zay zany ty mba faharoa e. Amizao raiky tsy misy fagnampiagna na fanjakana tsy mijaly aleo. Salakala wene, salakala famatawuti. Salakala wene, salakala famatawuti. Salakala wene, salakala famatawuti. Te ul, ul famanitane mne. Nertia kumare, salakala wene, salakala famatawuti. Te ul. Taloha nefa ve feno vokatry anaty. Taloha zao le feno vokatry, feno tsako, balahazo, antaky, vagnemba ty taloha. Fa henany zao le fa ela be zahay le tena fa ela. Voa. Naninona no hoe narodana le izy fa tsy navela teo foana? Ka fa voaroko ere satria fa tsisy raha atao agnate ao. Le mirotsaka ere satria tsisy ty raha mba hatao agnate ao mba hahamateza azy. Dia nareo zany zao inona no aiza nareo no mahita vola hividianana tsako, vary, balahazo? Zahay mivarotse ty valagny ay, ty singa ay, zao ty avaro'ay ambony Ina ao. varotse he hanane zao Fa tsy lany misy. zay varatragno. Valagny, finga, Lany sotro, hanane zao. ty lamba ay, zao ty atoko ay ambondrogno ao ty mba hivilia ay hany. Zahay maty kere le tsy mba magnampy nareo. Nahazo be? Ah, tsy nahazo. Firy nijanona? Ha? Firy ny Quatrième. Quatrième zany. Quatrième raha nijanona. Efa Nitsetotsetoko fanambaliagna le fa raha nijanona Ah. nahazo ny ty le. Asa mbô hanohy ka naho avy amy ty na mahita drala. Mba ampianagnahary ka mba avy oragna. Vola avy leha ambolegna ama. Kely amizay tombotsoa azo ay ama. Fa lefa tombotsoa azo ama zany lefa hatrevagny rano. Rano ka itoy mijaly viliany. Ity aza le maha telo 30 ty vidiny io. Ity barika raiky. Eh. Zahay toy ny tena mijaly. Takory olo teraky zany vera angaly hanao zao. Tsotaky foagna avao zao le hariva ka avao mahita rano maho nomegny. Misy mosary io mbola tsisy olo maty mosary na maty kere. Firy marakitra nareo teto zao? Maro fe ampiafio te magnala baraka. Le miresaky zay. Azafady. Azafady maro. Magnala baraka. Akory zanako toa. Toa. Miaraka miraketa mena. Raha hiakina tiay manahaky toagny ro hambena. Ino toa? Raha ambe ho tampotany ambony be izy ny toa. Aka tsy fa many. Vita! Vita izy io tsika. Voasasa daholo izy teo.